jaulana itinusi malala na iti mangataka aminao zahay Kristy fahaure ni ulana esuri ire faturana zembula manefitranay iray amina. Paly miaraka amintsika rehetra indray ry havana amin'ny fanatrehana fifanatrehantsika amin'izao fotoana izao eto amin'ity fandarana conférence lehibe ity izay natao indrindra moa anatin'izao foketraka sy toejavatra misy eto amin'ny iainantsika rehetrarehetra ary mahagaga sy mahatalanjona fa iaina ny mponina maneran-tany mihitsy amin'izao ntsika miteny izao ary dia misaotra an'andriamanitra isika fa afaka misy izao fifampaherezana kanefa koa afaka misy izao fandalinana ny soratra masina izao inona ny ambaran'ny baiboly eo anatrehan'izao toejavatra maneran-tany izao inona ny ambaran'ny baiboly amin'izao zavatra enjana de enjana iaina ny zanak'olombelona ary ny zanak'olombelona rehetra mihitsy eto ambonin'ny tany izao manana ny ambarany baiboly ny amin'izany zany indrindra no mahatonga an'izao fandaran'izao conférence izao mitondra ny lohateny hoe coronavirus pozy menarana zany de menarana varana no vaaolana amin'izany. Efa nitranga tao amin'ny soratra masina matetika ny fisian'ny arety mandringana arety mandripaka efa nisy tao koa ny valala efa nisy tao ny olana maro samihafa ary eo ambadiky ireny olana ireny matetika de mananatra andriamanitra miteny andriamanitra ary manome fampitandremana andriamanitra milohan'ny tena toejavatra sarotra sy ny toejavatra zay tena miafara mihitsy amin'ny fampitena sy fahaverezana mandrakizay ary de tsy hafa amin'izany tsisy hafa amin'izany fa tovitovy amin'ny toejavatra tany aloha rehetra to amin'ny soratra masina zao zavatra iarahantsika izao. Ry havana, ny talohan'ny andro any zany dia ny antso antsika rehetra mba anatanteraka ny voalazan'ny tantara voalohany toko fahafito andinin'ny efatra ambin'ny folo hoe raha ny olona zay natsona amin'ny anarako zany hoe raha misy kristianina mahafantatra an'andriamanitra mino an'andriamanitra ka mahita toejavatra mitranga araka min'ny voalazan'ny solomona tamin'izy nitokana ny tempoly de voalazan'andriamanitra hoe raha misy olona natsona amin'ny anarako ho avy anetri tena hitady ny tavako hiala amin'ny ratsy fanaony de hiaino any an-danitra ho zy andriamanitra ary anasitrana ny taniny zany ny afatra mirenesitsika talohan'ny andro any ka de mino a fa tao anatin'izany sika ary mandritra an'izao fotoana izao de fotoana fanetretena izao fotoana fibebahana izao fotoana fandiniantena amin'izao fotoana fialana amin'ny ratsy fanao zao tsika miteny izao ary zay rehetra tafiditra ao anatin'izany zavatra resantsika izany de azo antoka fa zay le hoe mibanjina ny menarana varahana lay mibanjina an' jesosy kristy ange tany anefitra tamin'ny zanak'israely lanymenarana menarana afo zay maneho ny fandringanana maneho ny fahatezeran'i jehovah tamin'izany fotoana izany de zao naringan'andriamanitra ny zanak'israely tamin'izany tany anefitra satria tena niala tamin'andriamanitra mona aminaina tamin'andriamanitra ary voalazan'ny korintianina voalohany toko fahafolo fa lasa nanompo sampy lasa tia kilalao lasa tia mihinana sy misotro mamo isan'andro ary mifaharoa de hoe feno fijangajangana tamin'ireo zanak'andriamanitra ireo de naringana tany anefitra ary voalazany io korintianina voalohany toko fahafolo io fa hoe anatra ho atsika amin'izao andro farany izao zany toejavatra nitrangy zany zay moa zany ny teo aloha ary de ho antsika zay nahita an'le nandrehan'izany moa zany de mahita fa miantso andriamanitra ho amin'ny fibebahana zay zany ny zavatra teo aloha nare antsika maly sy ny faky maly fa androany mitohy zao conférence izao mitohy zao conférence izao ary ny zanam-pandaharana zay atolotra antsika androany dia mitondra ny lohateny hoe nampididoza ny vahoaka netiny ny fahotan'ny davida ndray mandeha nisy adalàna nataon'ny davida ary de nitondra arety mandringana ary nampididoza sy fahafatesana tsoroamantany mihoatra lavitra noho zao hitantsika izao amin'izao ntsika miteny izao dia misaotra an'andriamanitra isika ny amin'ny fanahy masin'andriamanitra fitantanan'andriamanitra eto Madagasikara eto misaotra an'andriamanitra isika ny amin'ny valimbavaka sy ny fiarovan'andriamanitra mahagaga eto amin'ity firenentsika ity fa tsy mitovy amin'ny any amin'ny firenen-kafa mihitsy ny toezavatra mitranga eto amin'ity firenentsika ity fa mbola azo lazaina fa voafe mihitsy ary azo lazaina fa eo ambany tana maherin'andriamanitra antsika miasa amin'ireo mpikarakara mpitsabo manam-pahefana zay mitarika atsika amin'ny fiatrehana izao aretina izao andriamanitra indrindra
mieno andriamanitra ny vavaka ataontsika mieno andriamanitra ny amin'ny fitarainana sy ny fibebahana izay ataontsika ka dia misaotra an'andriamanitra isika fa hiditra amin'ilay lohateny androany dia izao nampididozany vahoaka netiny ny fahadisoany davida mpanjaka ka dia nitranga tamin'izany fotoanaizany koa ny fandripahana tsy roa matany mihoatra lavitra noho izao hitantsika izao ho hitantsika izany rehefa avy eo ary inona ny vaaolana inona zavatra nataony davida na tonga an'izany loza amina tambo izany ary rehefa nitranga ny loza inona kosa ny fihetsika nataony davida ka natonga ny loza tsy nisy tsony tapitra ary voafehy tanteraka janona ny fandringanina sy ny fahafatesana zay no jerevantsika indray amin'ity androany ity hiaraka hivavakatsika tompoko misaotra anao zay andriamanitra fa mbola afaka manaraka n'izao fandaharana zay natao andriamanitra andiniana ny soratra masina natao andiniantena ary natao hibebahana sy antorahana eo aminao zao andriamanitra tompo malalo mangataka amin'ny fanahymasinao mba ampiteny anay ety amin'itony fahitalavitra itony mangataka anao andriamanitra mba anokatra ny sofinay tokoa araka nyvoalazanao amin'ny joba toko fahenina amin'ny telopolo aoka andriamanitra anokatra ny sofinay zao fahoriana zao zavatra mitrangy zao anokatra ny masom-pinoana ihany koa ka hitarika anay ho any amin'ny fibebahana hitarika anay andriamanitra ho any amin'ny fiovam-po hitarika anay andriamanitra ao hiatoraka aminao amin'ny andro anay sisa rehetra raha tsy maty loza izahay andriamanitra ao dia ta io zao fandarina izao apetraka ifenao ampelatanao zao andriamanitra mba hanova malagasy maro hitady anao ary antoraka eo aminao amin'ny anaranao jesosy kristy tompo malala zay tonga nofo tetỳ ambonin'ny tany amonjy anay no anaovanay zao vavaka zao programa izao misaotra tompo amen eny ary de miantso anao zany manasanao anaraka indray ny fandarana zay arosontsika indray amin'ity androany ity ny tenin'andriamanitra zay anokafantsika isaritana ny dinidinika amin'ity androany ity de zay voalaza o amin'ny tantara voalohany toko faraiky amin'ny roapolo tantara voalohany toko faraiky amin'ny roapolo zay no anasako anareo amin'ity androany ity raha manana baiboly ianao de raiso baiboly ao ampelatananao ao tokantranonao ao de andao hiaraka andinika ny tenin'andriamanitra isika ary andao hiaraka anao voyage ao anatin'ny tenin'andriamanitra isika mba hanokatra ny fosiny saintsika ny amin'izao toe zavatra zao ny tenin'andriamanitra zao ny voalaza ao amin'ny tantara voalohany toko faraiky amin'ny roapolo tantara voalohany toko faraiky amin'ny roapolo ary ny andininy voalohany vakitsika amin'ny anaran'i jesosy ary satana nitsangana ampididoza tamin'ny israely ka nanome saina ny davida anisan'ny israely averiko indray ary satana nitsangana ampididoza tamin'ny israely ka nanome saina ny davida anisa ny israely indro misy toejavatra mitranga zao vakitsika izao mpitondra firenena mpitondra fanjakana ary sady mpitondra no azo lazaina hoe mpitarika ihany koa ara-panahy tao amin'ny firenena vahoakan' israely davida ty resahany eto ity ary tamin'ity indray mitoraka ity davida dia zao niala tamin'ny sitrapon'andriamanitra niala tamin'ny fitantanana sy ny fitarihan'andriamanitra ary indro fa manaiky hiasan'ny satana hiasan'ny devoly ka dia manao zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'andriamanitra indro davida fa manisa ny zanak'israely mitondra ny programana sy ny heritseriny eo amin'ny fitantanana ny vahoaka zay hoetiny ary dia nanisa ny zanak'israely izy ary loza ny fanambaran'ny soratra masina hoe ary satana nitsangana ampididoza amin'ny israely ny zavatra isy tomako ny saintsika amin'ity dia misarika manokana ny mpitarika rehetra sy ny mpitondra eto amin'ity planeta tany ity ty fandarana rahanao ity zany dia maro ireo manaraka an'izany satria ao anatin'ny canal plus zao matv zao dia maro ireo olona manaraka any an-dafy ihany ary ao anatin'izao confinement zao de be no manaraka sy manatrika izao zavatra izao ka izao hitaritako ny saintsika eto misy zavatra mahatalanjona sy mahagaga indro satana zay miditra ao anatin'ny sainy davida ary mampididosa mitondra loza amina tambo ho an'ny vahoaka zay entiny sy tarihany sy tantanany ary ny zavatra ny fomba nidiran'ny satana dia izao ny hodinany davida amin'ny sitrapon'andriamanitra amin'ny tenin'andriamanitra amin'ny didin'andriamanitra ary manao zay zavatra tsy araka ny sitrapon'andriamanitra de nataony davida izany amin'izao tsika amin'ny teny zao de zao nyvoalaza eo amin'ny andininy fahafito amin'ny mpanjaka voalohany toko faraiky amin'ny roapolo ary tsy sitrak'andriamanitra izany zavatra izany ka de namely ny israely izy averiko indray
ary tsitrak'andriamanitra zany zavatra izany ka dia namely ny israely izy riavana ito misy toejavatra anankiray zay mampiseho amintsika ny ao ambadiky ny loza ny ao ambadiky ny problème ny ao ambadiky ny zavatra manahirana sarotra zay mety iainana ety ambonin'ny tany ity tsy tonga saina matetika indraindray ny mpitarika na ara-panahy io na ara-politika io na mpitarika aiza na ray-pianakaviana io na mpitondra izy io na iza fa zao azony satana atao ane ny mitondra loza amina tambo amin'ny tokantrano anankiray na eo amin'ny firenena anankiray na eo amin'izao planeta izao noho ny mpitarika sy ny mpitondra ary zany no aseho an'ity tantara voalohany toko faraika amin'ny roapolo ity noho ny zavatra nataony davida tsy araka ny sitrapon'andriamanitra de tezitr'andriamanitra ary de mitondra loza ho an'ny vahoaka zay o ambany fifehezana riavana ka de zao amin'izao toejavatra atrehana iraisam-pirenena izao tamin'ny farany de nyteny tamintsika hoe azadino riavana fa zao toejavatra mahagaga sy mahatalanjona maneratany zao mahagaga izy satria tonga de zavatra miatra amin'ny olona eto amin'ity planeta misy atsika ity miatra amin'ny olona rehetra firenena rehetra maro ny akabeazan'ny firenena matanjaka ary na mahantra na manan-karena na ambony na ambany ninoninona de zao iaran'izao zavatra misy atsika zao avokoa riavana nyresahana teto tamin'ny programma farany fa toejavatra apokaliptika zao zavatra atreatsika zao efa voalaza amin'ny lioka toko faraika amin'ny roapolo matio efatra amin'ny roapolo marika toko fahatelo ambin'ny folo reo toejavatra farany ety ambonin'ny tany événement farany ety ambonin'ny tany melohany atongavan'i jesosy eny amin'ny raha ho lanitra ary reo toejavatra reo de toejavatra ambarany apokalipsy sy'ny daniela hoe toejavatra apokaliptika famantarana fiavian' jesosy kristy fandroany ary iverenako kely le teny zay ao amin'ny lioka toko faraika amin'ny roapolo lioka toko faraika amin'ny roapolo manasanao kely vetivety nyresantsika teto zay tamin'ny farana lioka toko faraika raiky amin'ny roapolo de nandinyny raiky ambin'ny folo de zao nyvoalasa ary isy ororo tany lehibe ary mosary sy arety mandringana any amin'ny tany samihafa ary isy zava-mahatahotra sy famantarana lehibe ho avy eny an-danitra riavana toejavatra famantarana voalazan' jesosy kristy fa hitranga zao zavatra tiatsika zao melohan'ny fiaviany toejavatra mialoha ny fiavian' jesosy kristy mialoha ny fiafaran'ny tantaranyity tany ity zao toejavatra atrehantsika sy misy iainany zanak'olombelona izao ary de manao antsoantso zahay eto amin'ity fandaranyity hoe ore olona aza variana miondrika fotsiny tsika anatin'ny fanahitaina sy ny toejavatra misy fa raha efa hitanareo zany zavatra rehetra zany ozy ny tenin'andriamanitra andrandrao ny masonareo andrandrao fa akaiky ny fanavotana anareo fa akaiky ny fanavotana anareo fa zay ny etsy an-dany fa araky le vaky tenina ataontsika teto de izao atao amin'ity tantara voalohany toko faraika amin'ny roapolo ity de izao tezitr'andriamanitra noho ny toejavatra noho ny fihetsika nataony davida miala amin'andriamanitra zay mariana moa fa olona mahafantatra tsara n'andriamanitra mahafantatra ny marina sy ny diso mahafantatra ny masina sy ny tsy masina mahafantatra fa misy ery mifanandrina eo amin'ity fiainany ity de satana sy andriamanitra misy ery mifanandrina eto amin'ity fiainany ity de ny masina sy ny tsy masina ny madio sy ny maloto ny tenin'andriamanitra sy ny teniny daivo devoly riavana fantatra davida tsara zany de indro izy fa miala amin'andriamanitra ary manaraka any devoly manaiky ampiasain'ny devoly riavana averiko le andiny voalohany a zay somary manaitra mihitsy ary satana nitsangana ka nampididoza tamin'ny israely ka nanomesainany davida anisa ny israely zao ny voalaza amin'ny ezekiela toko fahavalo riavana ny zavatra alohan'ny amakitsika an'izany de izao tsy ny mpitarika ihany hoa tsy mpitarika firenena ihany tsy mpitarika vahoaka zany hoe mpanao politika ihany ohatra ny davida mpitondra vahoaka ohatra ny davida ihany no mety esan'ny satana fa mpitarika vahoaka ihany koa ny mpitarika fivavahana sy mpitondra fiangonana riavana miasa manokana amin'ny mpitarika ety ambonin'ny tany satana am'izao tsika amin'nyteny zao ary eto ny toejavatra misy de izao davida mihitsy no ciblan'ny satana mba hahatonga ny vahoaka horipaka mba hahatonga ny vahoaka andraingiraingy mba hahatonga ny vahoaka hoendoza
dia mitarika mihitsy ny lohany tamin'ny vahoakan'Andriamanitra zanak'Israely no nidiran'ny satana atsehatra virus hafa mihitsy ity tsy virus miditra amin'ny vava tsy virus miditra amin'ny orona fa virus miditra any amin'ny saina indray ary dia mitondra fandringanana mandripaka izay tsisy mandripaka izay tsisy dia aloha toy Israely le tantara voalohany teto faraky amin'ny roapolo dia inona ny vokany noho izany adalàna nataon'ny Davidy izany eo amin'ny andininy fa efatra ambin'ny folo dia izao ny voalaza andininy efatra ambin'ny folo dia nasiany Jehovah reto mandringana ny Israely ka nahafatesana fitoalina izy dia nasiany Jehovah reto mandringana ny Israely ka nahafatesana fitoalina izy izany ny tena rekoro mbola trop mbola tena mampivarahotsana noho izao toe zavatra misy amintsika miteny izao satria ao anatin'ny telo andro monja arety mandringana ny tranga tamin'ny zanak'Israely fitoalina ny maty fitoalina noho ny fahadisoana sy ny fahotana noho ny fandikana noho ny fialana tamin'Andriamanitra dia nandripaka zanak'Israely fitoalina ao anatin'ny telo andro monja ny aretina ry afana izao mantsy ny voalaza ny natonga ny teo arety mandringana ity eo amin'ny andinin'ny faharoa ambin'ny folo rehefa nanao adalàna Davida dia hoy izy Andriamanitra hoe teneny Davida mantsy ny mpaminany zany teneny Davida fa noho izao fialanao amiko izao dia hitondra loza ho anao ny fisarahanao amiko ka misafidiany ianao inona ny zavatra tianao hiatra amin'ny firenenao amin'ny vahoakanao aminao raha teo izao nyvoalaza ny andinin'ny faharoa ambin'ny folo mosary telo taona ve sa fandringanana eo alohan'ny fahavalonao telo volana raha tratry ny sabatry ny fahavalonao ianao sa ny sabatry Jehovah dia arety mandringana no amelin'ny tany ateloana noho ny fisarahana amin'Andriamanitra noho ny fivadiana tamin'Andriamanitra dia tsy maintsy misy loza sy faharinganana fampitehana miatra dia nasian'Andriamanitra ny safidy Davida inona ny tianao fandringanana avy eo izy izy eo alohan'ny fahavalonao telo volana sa mosary telo taona sa reto mandringana telo andro ateloana ry avana fa inona ny eo ambadika izany teny izany fahafatesana ny tambiny ota raha vao nysaraka tamin'Andriamanitra ny olombelona tary amin'ny genesis efa nyteny Andriamanitra fa raha tsy mino ahy ianao adama sefa raha tsy mino ahy ianao adama fa anaraka zavatra afa akoatra n'izao teneniko izao dia fahoriana ozy izy fahoriana no hinananao io azo io amin'ny andro zay hinananao an'io azo io izy Andriamanitra dia fahoriana ary tsy vitan'ny fahoriana fa dia izao iverina hodivovoka ianao fahafatesana iverina any amin'ny tsy misy ianao ry avana ny fialana amin'Andriamanitra ny fialana amin'ny fahamarinana ny fialana amin'ny tenin'Andriamanitra ny fialana amin'ny didin'Andriamanitra ny fialana ny fivadiana amin'Andriamanitra dia fahoriana fijaliana ary fahafatesana zany ny dikan'ity tena ataon'Andriamanitra ity mosary telo taona ve Davida sa resin'ny fahavalonao telo volana hoenjy amin'ny fahavalonao any Romanalina telo volana sa sabatry Jehovah indray arety mandringana telo andro ateloana ny eo ambadika izany dia izao fahafatesana ny tambiny ota ozy ny Romanina toko fahena dia ny fahatelo amin'ny roapolo i Adama dia nafantatra an'izany fa ny fisarahana amin'Andriamanitra ny fialana amin'Andriamanitra dia fahafatesana faharavana fandringanana ary dia ny safidy Davida hoe rehefa samy tsy maintsy ho tratry ny loza Jehovah dia aloko ny tananao ny mamely ahy satria ianao mantsy Andriamanitra mamindra fosy miantra na dia mamely ary ianao na dia lavo ary izahay ka eo amin'ny atoraka eo aminao Andriamanitra dia amindra fo ihany ianao ry avana ny eo ambadiky ny olana ny eo ambadiky ny fahoriana ny eo ambadiky ny fahafatesana ny nahatonga ny fijaliana ny nahatonga ny fandringanana ny mahatonga ny aretina ny mahatonga zavatra rehetrarehetra misy eo amin'ny fiainantsika zay mampahory sy mampijaly antsika dia tsinona akory fa noho ny fandikana ny tenin'Andriamanitra sy ny didin'Andriamanitra ary ny zavatra tena ilofosan'ny satana mafy dia izao mba tsy ho izy rery no very mba tsy ho satana rery sy ny anjeliny zay nodina tamin'Andriamanitra no very sy horingana fa mitady ny fomba rehetrarehetra satana mba hahatonga olona maro ho very miaraka aminy sy horingana miaraka aminy ka dia manao ny fomba rehetrarehetra satana
miditra ao anatin'ny sain'olo satana, miditra eo amasin'ny olo satana, miditra amin'ny sofin'ny olo satana, miditra eo amin'ny vavan'ny olo satana, miditra amin'ny fomba rehetra satana ho virusy mba hahatonga antsika iodina amin'andriamanitra. Ka horingana sy ho tapitra isika, tsy hijaly fotsiny mandraingiraingy amin'ny fahoriana, amin'ny aretina sy ny sisa, fa ho faty mihitsy ho very mandrakizay. Zany anie ny tian'andriamanitra aseho amin'ny Davida riavany eo anatrehan'izao olana izao hoe: Davida, vao misaraka amiko ianao de mety hijaly telo andro, mety andraingiraingy mandritra ny telo volana, mety ho sahirana sy tena ho mongomongo mandritra ny telo taona, ary raha tsy mitandrina ary isika de ho very mandrakizay mihitsy riavana. Mahagaga ny fampianaran'ny soratra masina, ny fahaizan'andriamanitra mampianatra sy misarika ny sain'ny olombelona eto ambonin'ny ity tany ity. Afaka mampianatra ny olona tsy nianatra Andriamanitra, tsy nianatra, fa afaka miditra sy mampianatra ary manova ny sain'ny olona manam-pahaizana sy manam-pahefana Andriamanitra. Tamin'ny alalan'izao teny izao hoe: Davida, inona ny tianao? Eo anatrehan'izao adalàna ataonao fisarana ho amiko izao dia misy loza miatra aminao, amin'ny firenena, amin'ny vahoaka rehetrarehetra noho ny fahotana anankiray nataon'ny Davida. Fa ny firenena rehetra no ripaka sy ringana riavana i Adama ny nanota, le Adama voalohany. Ary noho ny fahotany Adama dia ny taranaky Adama rehetrarehetra tsika mianakavy mpanota avokoa, mpanao meloka, miodina amin'Andriamanitra. Ary dia miatra amintsika mianakavy hatramin'izao ny fahoriana. Raha vao nanota Adama dia niafina tamin'Andriamanitra, ny hery an'Andriamanitra. Ary rehefa nihery i Adama sy Eva dia nitady an'izy mivady Andriamanitra. Ary rehefa nitady an'izy mivady Andriamanitra dia nanontany hoe: aizinareo? Dia ozy Adama hoe: nihery izahay, ozy Andriamanitra, fa ngany niodina tamiko ianao, ngany nananao ny hazo zay norarako tsy azo hohanina? Dia raikitra teo ny ady hoe: nivady ny vehivavy nomenao anahy Andriamanitra natonga anahy nihinana. Dia ozy Eva: nimena rana tao anatin'ny saha no namely anahy, sy ny sisa. Dia tadidinareo fa voahozina ny zavaboary, ny kibonao nandehananao izy Andriamanitra matsy nomena rana. Iny dia manambara ny ozina niatra tamin'ny zavaboary rehefa nanota ny olombelona. Dia ozy Andriamanitra matsy ny Eva: fahoriana no anananao hoanaka, fahoriana no iterahanao, ary ianao dia hiankina mivadinao. Ary ozy Andriamanitra matsy ny lehilahy zay noforon'Andriamanitra voalohany, ny atsemboan'ny tavanao no hinananao, ary vovoka ianao namoronana anao, ka dia ody vovoka indray. Zany anie ny eo ambadiky ny fahotana riavana, zany ny eo ambadiky ny fivadiana amin'Andriamanitra. Ary ny zavatra ataon'ny satana amin'izao tsika miteny izao dia ny anitsakitsahana ny didin'Andriamanitra sy ny tenin'Andriamanitra. Malaza mihitsy amin'izao tsika miteny izao fa tsy sony io didin'Andriamanitra io, tsy sony io baiboly io, lany andro tenin'Andriamanitra io, lany andro zany Andriamanitra zany. Zany ny programa ataon'ny satana amin'izao tsika miteny izao. Zao ny voalaza ao amin'ny Daniela toko fa fito ary ny andininy fa dimy amby roapolo. Manasanao mba hiaraka amaky kely zany tsika vetivety, stratégie programan'ny satana amin'izao tsika miteny zao. Dia zao ny voalaza ao amin'ny Daniela toko fa fito andininy fa dimy amby roapolo: ary iteny anohatra ny avy indrindra izy sy ampahory ny olomasi ny avy indrindra, ary anova fotoana sy lalàna. Ny stratégie an'ny satana dia ny anohatra an'Andriamanitra. Ary zany no hafafin'ny satana amin'izao tsika miteny zao eto amin'ny planeta, ny atonga ny olombelona rehetrarehetra iodina ary anohatra an'Andriamanitra, lay namorona ny lanitra sy ny tany, lay namorona ny zavaboary, lay namorona ny rano, le namorona ny trondro, le namorona ny rivotra, namorona zavatra rehetra hatramin'ny anjely, iodina amin'io Andriamanitra io, ka hivavaka amin'ny zavatra hafa zay natao sy namboarin'Andriamanitra. Zany ny planina voalo. Planina faharoa dia zao: ampahory ny olomasiny avy indrindra. Planin'ny satana faharoa dia zao: raha misy olona ety ambonin'ny tany manaraka an'Andriamanitra, mitandrina ny didin'Andriamanitra sy mino an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy, dia miditra ao amin'ny sainy satana mba hivadika ireo olona ireo. Ary raha tsy mety mivadika dia vonoana aringana. Ny niaran'izany voalohany atao amin'ny soratra masina i Abela. Ireo olona rehetra ao amin'ny soratra masina ka mitandrina manaraka an'Andriamanitra, manaraka ny didin'Andriamanitra, tsy ampiana ary tsy analàna, ireo olona rehetra tsy mivavaka ary tsy miakohaka afa-tsy amin'Andriamanitra, dia
n'a pas ouri une dévoulée à vous, nous venons, fir martyre, t'étais à mon tétanti, fir, n'a ri pas qu'à t'aimer la vacu, lion, t'en est la forme, sin six, ton tatarapiva van, fana vos anarapiva van, t'étais à mon tétanti, des malaises, reoulamar nous ptena si vous nous satan, t'étais à mon tan, avec ni programme satan à des eaux, ni à nous à t'en adémante, de farou. Ramisula manaraka n'adémat, diampauri, siapamunu, zereta manaraka n'adémat, arfatelu, nyanu vanfton, sin lalan n'adémat. Zan stratégia satan, riavan, atom suratamasna, arzan stratégia satan, zan, nuafafni, amrifta, afafni am sainulumbel, afafni an epengunan, afafni an fiaramunan, am tukatan, te inru, faula bede ben manuat n'adémat. Indre fa oula bede be aketin, n'tsumakasita katsun, ni zavatana tondri Abraham, na tondri Musesi, n'tsumakasita katsun, zavatana randri Daniel, ri David, zavatana randri Paul, sinsis, lanyandu zanus. Ar zereta reta mkiri bibi, bola naraka nade manta otini abela, fnuni afku. Ar mfatelu lintene nukutete zao, ni zavatana ton satana mzotikia mtene zao, denyanuva, ftona sin lalana de manta. Raha ny tena marina ny riavana atao amin'ny soratra masina tsy latsina izany ny andro voalohany amin'ny herinandro fa ny andro nitsangana Jesosy tamaty izany voalaza ny Marka toko fahasivy andiny fa enina ambin'ny folo vakitsika kely vetivety Marka toko fahasivy andiny fa enina ambin'ny folo zao ny voalaza Marka toko fahasivy ary ny andininy fa enina ambin'ny folo zafady Marka toko fa enina ambin'ny folo ary ny andininy fahasivy ary rehefa nitsangana tamin'ny marina ny andro voalohany amin'ny herinandro Jesosy dia niseho voalohany tamin'ny Maria Magdalena le namoany demony fito averiko indray ary rehefa nitsangana tamin'ny marina ny andro voalohany amin'ny herinandro Jesosy dia niseho voalohany tamin'ny Maria Magdalena le namoany demony fito ny programan'ny satana dia nianovany fotoana sy lalàn'Andriamanitra ny andro voalohany amin'ny herinandro atao amin'ny baiboly de lentsakana Jesosy tamaty io ilay ataontsika hoe paka zay ho avy tsy oela mijotsika amin'teny zao io al nitsakana Jesosy tamaty io ke ny andro voalohany amin'ny herinandro fa novain'ny satana daholo ny toejavatra rehetra riavana novain'ny satana avokoa atao amin'ny soratra masina ato a dia telopolo taona Jesosy Kristy raha natao batisa telopolo taona raha natao batisa ary ny zavatra hitantsika ty ambonin'ny tany de zao tsisy manaraka an'izany zavatra rehetra nataon'Andriamanitra sy naran'Andriamanitra zany ny olona rehetrarehetra de zao zany stratezian'ny satana miditra ao anatin'ny Davidy izy mba tsy hanaraka ny tenin'Andriamanitra mba tsy hanarahan'ny Davida ny sitrapon'Andriamanitra fa hanarany ny sitrapony ary de tonga ny arety mandringana tamin'izany de fito alina ny maty de fantaniana mipetraka de zao Inona nataon'ny Davida? Toko faraika amin'ny roapolo andininy fa enina ambin'ny folo sy ny fito ambin'ny folo vakitsika. Davida tsy nijanona teo Davida. Fa eo amin'ny andininy enina ambin'ny folo sy ny fito ambin'ny folo dia zao ny zavatra nitranga. Rehefa nitranga izany toejavatra izany. Ary Davida nanompo ny masony ka nahita an'ilay anjelin'i Jehovah nitsangana teo anelanelan'ny tany sy ny lanitra sady nitana sabatra voatsoaka teny an-tanany izay natondriny manandrify an'i Jerosalema. De ny akohako Davida sy ny lolon' Israely fa samy efa nitafy lamba fisaonana averiko indray de ny akohaka Davida sy ny lolon' Israely ary efa samy nitafy lamba fisaonana de hoy Davida tamin'Andriamanitra tsy izao ve ny nandidiny anisan'ny vahoaka izao ny nanota sy nanao ratsy tokoa fa ireo ondry ireo kosa inona moa ny mba nataony eny Jehovah Andriamanitra mifona aminao re aho e aoka ny tananao amely ahy sy ny mpanjaka vaviny raiko sy ny mpianakaviny raiko fa azan'ny olonao no asianao amin'ny arety mandringana nitranga le nyresantsika rehefa nahitany fandripahana tena mampivarahotsa ny Davida nataon'le anjely le sabatr'Andriamanitra de indro Davida tafy lamba fisaonana ty le tantara voalohany toko fahafito andinin'ny efatra ambin'ny folo raha ny olona zay nantsoina amin'ny anarako izy no avy anetry tena hitady ny tavako hiala amin'ny ratsy fanao iaino any an-danitra ary anasitrana ny tany tsapany Davidy zany teny zany tao anatin'ny Davidy zany ka izao rehefa nandeha ny fandripahana tena niakatra be fito alina ho aho anatin'ny telo andro record zany
rekoro amin'ny fandripahana aretina mandripaka bebaka Davida bebaka ary ty Davida ty dia isaky manao adalàna Davida zany dia anisan'ny mpanjaka anankiray malaza eto ambonin'ny tany isaky ny manao adalàna sy fahadisoana isaky ny tafasaraka tamin'andriamanitra tadidinao ve Davida le nangalatra vadin'olona sy namony vadin'olona indro izy fa mifady anina ao amin'ny salamo raiky amin'ny 50 no ahitantsika azy miaraka amin'ny lavenina amin'ny ranomaso mangataka famialan-keloka sy famindrapo amin'andriamanitra amin'ny fo mangorakoraka sy fotorotoro dia io davidy ihany no hitantsika eto indray rehefa nahita ny adalàna izy hoe noho ny adalàny rehefa tafasaraka tamin'andriamanitra izy dia indro izy fa mifona mandohalika mitoraka eo amin'andriamanitra ry vahoaka malagasy zay miaino androany tanao efa nresantsika teto ao anatin'ny confinement zay tsika ao an-trano io miantorary amin'andriamanitra mibeba isika ary miantso mpitarika rehetra ny mpitondra sy mpitantana rehetrarehetra maninona moa no firenen-dehibe rehetrarehetra fa maninona noho ny firenena rehetrarehetra eto ambonin'ny tany no misy an'izao zavatra izao miresaka manokana miantso manokana ny mpitarika rehetrarehetra eto ambonin'ny tany andriamanitra hivadika ohatrany Davida hivadika ohatrany Davida ty zany dia fibebany manam-pahefanana no nataony Davida sy ny gouvernementa miaraka aminy sy ny olona ambony miaraka aminy sy ny mpitantana miaraka aminy mpitantana ara-panahy miaraka aminy indro izy rehetrarehetra mitafo lamba fisaonana tafo lamba fisaonana mekoaka eo amin'ny tongotr' jehovah mifona amin'andriamanitra ary mangataka mihitsy hoe za andriamanitra ny mpianakavy ny mpianakavyko asina zany nanota ary dia ny janona zany zavatra izany ny mampitovy an'ny daniela sy davida dia daniela koa nanao an'io fifonana io ao amin'ny daniela toko fahasivy vakitsika kely vetivety daniela toko fahasivy rehefa nahita ny toejavatra hiatra amin'izao vanim-potoana izao daniela rehefa nampahitan'andriamanitra ny daniela ny toejavatra hitranga amin'izao vanim-potoana ainantsika izao satria faminaniana ny bokyn'ny daniela dia zao ny zavatra nataon'ny daniela ao amin'ny daniela toko fahasivy ary ny andininy enina fito ambe folo hatramin'ny sivy ambe folo daniela toko fahasivy andinyny fito ambe folo sy ny sivy ambe folo ary tokony alain'ny mpitarika rehetra sy mpitantana na ara-panahy na ara-politika na any amin'ny tranombarotra na any amin'ny orinasa matoa tsy mandeha ny orinasa antsika matoa tsy mirolona ny zavatra ataontsika matoa mifofovolo ny olona tantanantsika sy etitsika mila mivavaka ny tompony andraikitra ambony rehetrarehetra ohatrany daniela ohatrany davida enonao moa fivavaky daniela tamin'izy ny mena ny fahitana ny amin'ny toejavatra hitranga amin'izao androntsika izao daniela toko fahasivy ary ny andiny fito ambe folo hatramin'ny sivy ambe folo fa akehitriny ry andriamanitra ry andriamanitro enoho ny fivavaky ny mpanomponao sy ny fifonana ary ampamirapirato ny tavanao amin'ny fiteranao masina zay efa foana satria tompo ianao andriamanitro atongilany ny sofinao ka miaino ahirato ny masinao ka jereo ny fahafoanana ny tanàna zay natsoina amin'ny anaranao fa tsy amin'ny fahamarinanay no andoharanay ny fifonanay eo anatrehanao andriamanitra fa amin'ny alehibe ny indra fonao tompo mandrenesa tompo mamela eloka tompo miainoka miasa aza ela ianao ry andriamanitro noho ny aminao fanitanananao sy ny olonao dia natsoina amin'ny anaranao io ny itivizan'ny daniela sy davida mangataka ny mpitarika rehetrarehetra sy mpitondra tompoko antso ho an'ny manam-pahefana rehetra eto ambonin'ny tany satria mitovy tsisy valaka amin'ny zavatra tamin'ny andro ny davida ane zao misy ny antsika ary raha ialina mahery zao ny any amin'ny firenena hafa arivoarivo ny any amin'ny firenekafy any eto madagasikara dia misaotra an'andriamanitra aloha isika ny amin'ny zavatra misy sy zavatra mahagaga eto amin'ny firenentsika ary andriamanitra ny hita manokana anareo mpitantana sy mpitondra tompo sy nareo mpitsabo fa zao ho antsika malagasy ho antsika rehetrarehetra zay miaino anahy riavana mitodika manokana any amin'ny mpitarika rehetra eto ambonin'ny tany andriamanitra mpitondra rehetrarehetra eto ambonin'ny tany andriamanitra tokony hifona sy hibaboka eo anatrehan'andriamanitra isika rehetrarehetra tokony hitady an'andriamanitra isika rehetrarehetra riavana ary zao mivoalazany ao amin'ny tantara eo amin'ilay tantara voalohany toko fa raiky amin'yroapolo teo ary ny andininy raiky amin'yroapolo sy ny enina amin'yroapolo dia zao ny voalaza rehefa nibebaka daniela dia zao ny zavatra nitranga eo amin'ny andininy fa raiky amin'yroapolo ka andiny fahenina amin'yroapolo azafady zao ny voalaza ary davida nanorina alitara teo amin'i jehovah ka nanatitra fanatitra hodorana sy fanatim-pihavanana dia niantso an'i jehovah izy ka novaliany tamin'ny hafo avy tany an-danitra izay latsaka
teo amin'ny alitara fandorona fanatitra hodorana ary jehovah nandidy an'ilay anjely ka dia nampidiriny tamin'ny tranony ny sabany rehefa nivavaka davida talao davida sy ny fona davida ohatra ny nataony daniela nivakitsika teo dia natsahatra andriamanitra ny loza riavana le menarana varahana zay lohateny ity conférence ataontsika ity dia tsisa fa andriamanitra le namorona ny lanitra sy ny tany andriamanitra dia mahery lavitra noho satana andriamanitra mahery noho ny aretina andriamanitra dia mahery noho ny fahafatesana andriamanitra mihitsy ny manana fanalaidi ny fahafatesana fanalaidi ny aretina sy ny olana rehetrarehetra ty ambony tany fa satana andoza no fototra zao olana rehetrarehetra zao fisarana tamin'andriamanitra no antony zao rehetrarehetra zao ko mangataka antsika zay miaina manaraka an'izao fotoana zao mibeba manatona an'andriamanitra isika indrindra isika mpitarika fa antso spesialy ho an'ny mpitarika sy mpitondra sy mpitatana vahoaka sy fiangonana zao antso izao oka zay ny fisarana sy fiodinana amin'andriamanitra ivavaka isika andriamanitra mahefa ny zavatra rehetro misaotra anao zay tompo malala ny amin'ny lesona lehibe menao amin'ny alalan'ny tantaran'ny davida andriamanitra azony satana atao mihitsy ka andriamanitra miditra tsy amin'ny alalan'ny vava intsony na fampikasoana fa ny anatin'ny sain'ny mpitarika sy mpitondra na fiangonana io na vahoaka io andriamanitra ary dia mitondra reti mandringana sy fandripahana tsy roa matany misaotra anao zay andriamanitra fa nomeny davida ny lesona tokony atao dia ny fibebahana fiverenana eo amin'ny didinao andriamanitra eo amin'ny teninao ary fiantorana fibanjinana lay menarana varana dia tsy iza fa lay namorona ny lanitra sy ny tany lay tompo sy mpamonjy zao tontolo izao tompo mitodika any aminao zay mamela ny elokay andriamanitra manafany amin'ny ratsy manafany amin'izao aretina sy loza izao fa anao ny fanjakana sy ny hery ary nyvoninahitra mandrakizay amen sedra olana ity nosy malalana ity mangataka aminao zahay kristy fa haoreny olana esory ireo fatorana zay mbola manefitranay iray aminao.